Zay ny mahakasika an'iny fa manjombona kosa ny tontolon'ny zavakanto eto Madagasikara amin'izao fotoana izao satria dia nindaosin'ny fahafatesana teo amin'ny fahafito ambiempolo taonany i Solofo Jose ilay kitan'ny asa soratra malagasy, ny fanoratana ny tantara mandeha amin'ny onjampeo, ny fanoratana tonokalo ary indrindra ny sehatry ny fampianarana nahafantarana ny lehilahy fony fahavelony. Nodimandry teo amin'ny fahafito ambiempolo taonany androany rakoto Solofo Jose na i Solofo Jose no anarana afantarany maro azy. Ny 5 aprily 1777 izy niteraka ka tao amin'ny radio Madagasikara no isany nafantarana ny Solofo Jose tamin'ny famelomana sy fanatontosana tantara mpandeha amin'ny onjampeo. Feo nafantarana ny onjampeom-pirenena hatramin'ny ela niaraka tamin'ndry Louis Vandanitra sy Daouily izay efa nodimandry avokoa. Ankoatra ny fanatontosana sy famelomana tantara dia sehatra tena nahafantarana azy ihany koa ny literatiora. Mpanoratra i Solofo Jose ary isan'ny mpanorona ny faribolana Sandratra, izy no filohan'izany fikambanan'izany. Mahafantatra tsara azy ihany koa ny tontolo fampianarana, mpampianatra taranja filozofia i Solofo Jose ary maro ireo mpianatra efa nandalo teo aminy sy nahita soa taminy nefa manana andraikitra eto amin'ny firenena amin'izao fotoana izao.